ni tarika firasolofoniana tarika nanomboka 2017 izy niaraka tamin'ny nanomboka niaraka tamin'ny mpitendry hafa zany fa tamin'ny voalohany 2013 mbola zarery a fa avy eo 2017 niaraka tamin'ny Zaza batteur et Prince soliste Tiary bassiste dia izay efatra mirahalahy zahako gitara tsotra sy feo dia izay nataonay izay nanomboka tamin'izay no forona ny tariky izay sy Tiary sasy le basista nifankalala efa ela be mihitsy tena efa ela be dia efa nyresadresaka projet ohatran'izay ahoany dia mbola fotoana ny 2017 fa tena hoe raikitra le izy izay ny amin'ny Tiary Zaza nisy fety natao saotran'izany dia niaraka nitendry dia hita hoe oa mahafinaritra ny fiarahana saotran'izany dia hitako hoe tsara koa le attitude an'ireo anatin'le izy dia natsona koa izy dia ohatr'izay koa prinsy nihoana tamina fety ihany koa dia hitako hoe afaka mitondra ny kolera tsara ao anatin'le mozika dia nihoana dia mifampiresaka hoe ohatran'izao ry Zala no atao a mety ve asody ve nisany raikitra dia lasa forona le tariky hitako hoe mivelatra kokoa le mozika rehefa samy mitondra ny kolerany ny ao anatin'le tariky tsy mifanery be hoe tsy maintsy ohatr'izao ty na tsy maintsy ohatr'izao ty fa samy mitondra ny maha izy azy a ao anatin'le izy dia manome loko hafakely le izy izay ny hitako hoe antony nanampiana bandy hafa ao anatin'le de mozika anay a folka progressive le izy izy io somary tsy hitanay loatra zay namaritana an'le mozika anay aloha zany tamin'ny voalohany be de ny olona no miezaka ny tena andeha matra an'le izy hoe indie rock zany iny zany fa rehefa no dinganay tsara teo de le folka progressive teo ny tena mampa no malaza anazy zany e le hoe folka aloha zavatra miaigy amina gitara aloha zany le izy a de mora ho azo ny olona koa le izy amin'izay a zavatra tsotra koa le izy de lema hoe de le izy avy eo tena lasa miakatra miakatra zay de manainga be le izy a de zay le nampatonga le mozika hoe folka progressive zay a de le afatra indray a zavatra hoe tena zavatra marina ny hoe omenay ho an'ny olona misy fanantenana misy fiainana misy fanontaniana misy relation ho amin'ny olona le izy a de ny zavatra iainan'ny olona rehetra zany zay le afatra 2019 ty a ny tarika zany mieritreritra moka album misy hira roambin'ny folo ao anatiny a de efa eo ampiketrehana anazy tsara mihitsy zany zay amin'izao tena mafana tsara mihitsy na anazy studio any de zay aloha ny projet voalohany a tena azoko tenena hoe goavagoavana amin'ity taona ity ankoatr'izay koa efa misy concert maromaro no misy organisateur maromaro miantso ny groupe de zay koa projet anankiray fa ankoatran'ny hoe ny organisateur miantso anay koa zay koa mieritreritra zany hoe anao concert zay organisen'ny groupe manokana mihitsy zany ho amin'ity taona ity de andro atoandro mihitsy le izy a amina toerana lehibebe kokoa zany mba fahafahafoany rehetrarehetra zany de ny atao hoe projet anankiray sady goavagoavaka de izy no a long terme mieritreritra projet international indray zany groupy amin'ity taona ity fa mbola hita eo zany hoe ahoana ny fandehany a de mamelo vaovao eo foana izay sotra no comment.